salua zambi Isi kwa fati wano Vomi fuwa marende nyeza fati wano Fukisa no la muziki vovone Eva mba nyevita nuavu no vee no Azafado com freira, tu era neja matonou sarti Eu não fui baixou meu e eu Tão me videndo a kuftovana, nanangana kuchanko Vita tsara tsanko iuau Mlam na zazô, sati tatira kan fikia sako Sartrabe nta de fitovana zaina tamizani Ita kuta um fui baixou matawa abistiabi Kankairi fui baixou majengabe Profitez de son service de qualité Trouverez un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Misy fitazomana misy en quarantaine ao misy asimo voketsimo eto majanga ara maso any antranony avokoa ireo olona rehetra natao fitiliana momba ny coronavirus teto amintsika mbola tsy misy nivoaka ny valiny fitiliana rehetra nianga teto majanga taoreny fafantarana ny fandalovana ilay mpiasa na mitahiraka teto amintsika izay fantatra fa nitondra ny aretina coronavirus miandry ny valiny fitiliana isika hoy ny tompon'andraikitra avy anivon'ny CCO Boeny Mitoy ny ady amin'ny aretina dengue eto Mahajanga nanolotra fitaovana ho an'ny fibeparitry ny fahasalamam-bahoaka eto amintsika ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hita ao anatin'izany ihany koa ny fitaovana hoenti miady amin'ny aretina coronavirus nanomboka ny alatsinainy lasateny contrôle continu ataony mpianatra eny amin'ny lise teknika eto Mahajanga tafiditra ao anatin'ny notin'ny fanadinana BEP sy ny CAP Ity contrôle continuity. Ireo no santenam-bavao aranao eto amin'ny radio tele na kayanio miaraka amin'ny sitraka rarin-jatovo. Anio talata fa enina amby roapolo ny volana mey taona roapolo sy roa arivo ankafaliana tanteraka toko klasy toko vavy no itsiako ny tokantranotsika ao anatin'izao fotoana ny fampiralam-baovao eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN eto Mahajanga izao fihetsiam-piandohana ny tenako dia manasanao anjo ny fotoana ny fampiralam-baovao hatry amin'ny farany hoe tsika anohoana ny fotoana ny fampiralam-baovao araka ny fanarahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo iny ny makasika indrindra ny fanadihadiana izay natao tenenivon'ny hôpitaly manara Pintra eto atapitanana Mahajanga mahakasika indrindra ny fandraisana an-tanana ireo olona izay ahiahina mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Mahajanga misy araka izany ny fanazavana izay hoentin'ny profesora izay miandraikitra ny tsy hôpitaly manara-penitra eto Mahajanga itsy ndao arahantsika ary fitiliana sy fizahana fotsiny ihany no atao amin'ny hôpitaly manara-penitra amin'izao fotoana izao ho an'ny aretina coronavirus eto Mahajanga raha nambara ny taleny ity hôpitaly ity sy mandray ireo olona tao mizo en quarantaine ihany koa izy ireo fa alefa mody avy hatrany ireo olona vita fizahana miandry ny valiny fitiliana tao anatin'ny fotoana maromaro izao no nandraisana ifanapaha-kevitra io hoy izy ato amin'ny hôpitaly manara-penitra izany tamin'ny teo aloha dia
nandray ny quarantaine ny olona izay nahiahinana ny olona ny fampikasoka tamina avy any velany a na avy any amin'ny faritra hafa tany atao tony any Antananarivo dia manao quarantaine saingy amin'izao tsy misy any quarantaine intsony ato izany hoe tsy mandray olona na mitazona olona any quarantaine intsony izany atao amin'ny hôpitaly fa izay olona tonga ka ahiahinana misy otraretana hafa hafa dia amin'ny fizahampahasalamana ny atao ato dia avy eo manao test dia any an-tranony any no mihiboka dia any no arahana maso mandrapivalin'ny test izay izany ny atao amin'izao fotoana izao le cas positif anankiray mantsy izany a olona anao mission aty dia natao nyraisina taty Manara-penitra natao fizahampahasalamana rehetra dia natao ny test dia rehefa vita ny test dia nalefa niverina tany amin'ny toerana misy azy izy a dia tany no hoe tsy mahazo mivoaka ny trano fa arahamaso ao a mandra-pahafalin'ny test kosa ilay test zany ka positif izy a dia ny andro niny ihany ny aliny iny ihany dia tonga dia naverany Antananarivo satria tsy olona mipetraka eto isa manao mission dia efa naverany Antananarivo izy dia le olona na hoe mety nifampikasokasoka taminy a efa natao test daholo koa natao fizahampahasalamana avokoa ireny a natao test fa any an-trano no arahamaso manahoana kosa ary ny fanarahamaso ireo olona voalaza fa tokony ianao miza en quarantaine any an-trano ireo izay mampiahy ihany be sy ny maro ihany ny fafandaminana aloha zany dia mikizara roa misy izy mandalo manao an'ilay fizahampahasalamana kanefany a efa nantraterina fa hoe tsy mivoaka ny trano mihiboka mandrapivalin'ny test dia misy fizahampahasalamana zany mandalo mijery zay no natao mipetraka ary ny fanontaniana eto tena mihiboka na manao mise en quarantaine tokoa ve amin'izao fotoana izao ireo olona misa manodidina ny zato voalaza fa nifanerasera tamin'ilay olona nitondra ny simokaretina coronavirus nandalo teto Mahajanga ka miandry ny valin'ny fitiliana izay natao azy mahalasa saina ihany fa mbola vaovao mahakasika an'izay tsimokaretina coronavirus izay ihany dia maro kosa amin'izao fotoana izao ireo vaovao miely amin'ny mahakasika indrindra ny valin'ny fitiliana izay natao teto Mahajanga nisy araka izany ny fivoriana izay notanterahin'ny CCO Boeny nitondrany fanazavana misimisy kokoa mahakasika an'izay fiandrasana ny valin'ny fitiliana ny tsimokaretina coronavirus izay natao teto Mahajanga izay ao arahantsika hatrany mbola tsy nisy ny valy atreto ireo fitiliana nalefa tany Antananarivo any faritry Boeny amin'ny tsimokaretina coronavirus andro maromaro izay no voalaza fa nandefasana ireo fitiliana ireo ka nanambara ny avy eo anivo ny CCO Boeny fa eo ampiandrasana an'izany isika amin'izao fotoana izao mbola miandry ny valy moa izany tsika amin'izao a satria efa lasa le izy zany a fa mbola miandry ny résultat zany fa tsy maintsy ampafantarina antsika eo ihany ary tsy maintsy ho fantatrintsika moa izany a zay résultat définitif avy any zavatra tsara mariana fa tsy misy afaka milaza ny résultat ny test ny COVID-19 raha tsy avy any amin'ny CCO national zany zany hoe raha ohatra ka hoe tsisy ny filazana mikasika ny Mahajanga zany dia mbola tsy misy ka voaresaka zany a amin'ireny ka positifa izay hitantsika amin'ny hainomanjery ireny raha tsevina kosa dia nanambara ny prefen'ny Mahajanga fa miisa manodidina ny zato teo ny isan'ireo olona natao fitiliana voalaza fa nifanerasera tamin'ilay lehilahy na mitahiraka teto Mahajanga ka voamarina fa nitondra ny tsimokaretina coronavirus miantso fitoniana sy manentana ny rehetra mba hanaja ireo fepetra na ilay antsoina hoe zesta barrière eo ampiandrasana an'izay valin'ny fitiliana izay araka izany ireo tomponandraikitra fatetsakila an'izay kosa dia nigadona teto Mahajanga omaly ireo fitaovana afaka hiatrehantsika an'izay tsimokaretina coronavirus sy ny dengue ihany koa fitaovana izay avy amin'ny fitondram-panjakana ka ny solotenany ministera ny fahasalamam-bahoaka no tonga nanatitra an'ireo fitaovana ireo natolotra ny CCO Boeny avy hatrany izany fitaovana izany ka nisy ny fanomezana azy ho an'ny CSU Androfa ndao arahantsika indray tonga nanolotra fitaovana ho antsika eto amin'ny faritra Boeny hiatrehana ny tsimokaretina coronavirus ary ny dengue ny solotenany ministera ny fahasalamam-bahoaka
fitaovana izay voalaza fa anisany nanahirana ireo toeram-pitsaboana eto amintsika ka analana izay fahasahiranana izay. Tena goavanao amireo aloha zany de extracteur d'oxygène izy rehefa fantatsika tsara fa raha amin'izao adetretsika zao de tena ilaina de ilaina tokoa avy amin'ny fitondram-panjakana izy io a ministère en santé moa zany fitondram-panjakana ny fanaterana azy ireo. De ny ankoatran'izay moa zany ny fitaovana miaraka aminy ny masika oxygène ny ankizy sy ny olon-dehibe ary misy ihany koa o zany ny savony maromaro izy ao boaty carton folo. De ankoatran'izay moa misy zavatra madinidinika ihany toy ny serpierre sy ny combinaison zany. Zay zany ny amin'ny ankapobeny a ny zavatra mety natiandrana inoana fa isy ampiasaina amin'ny fotoana ilavana anazy zany reo zavatra reo a. Ty ady ty moa zany tena ady raisany rehetrarehetra mihitsy dia tsy natao ambany zavatra zany a ny aty amin'ny faritra boeny zany ao anatin'izao fanomezana ireo fitaovana ilaina amin'ny ady natolotra ho an'ny CSU androva avy hatrany ireo fitaovana ireo ho kosa ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny izay mamaly ny filana. Mampitondra fisaorana andeha mpihiraka ireto a ho an'ny fitondram-panjakana ny ministeran'ny fahasalamana ihany koa satria tena mamaly ny filana mihitsy. Zay ny orantsika hoe lafo dia lafo ny vidiny oxygène raha tsy ilaza aminareo fotsiny a matratratra amin'ny 20 à 30 millions d'ariary par mois. Izay ny olantsika amin'ny oxygène ny fandaniana dia anambobetsaka reto a mamaly ny filana izy arak'izay. Ankoatra ny fitondram-panjakana fohibe moa dia efa maro ihany koa ireo malala tanana izay nanolotra fitaovana tahaka izao. Izay no mahakasika an'ireny fampitaovana izay natolotry ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny faritra Boeny ireny. Fa tetsakilan'izay ihany koa dia anisy ny fanajajiana izay natao mahakasika indray ireo fanafody izay hiatrehana an'ireo aretina izay mandalo eto Madagasikara ireo antsika eto Mahajanga hatrany. Anisy ny fanazavana izay noentin'ny tompony andraikitra izay mikirakira ireo fanafody ireo. Ho arahantsika indray. Ampy tsara hiatrehana ireo aretina izay mandalo eto amintsika amin'izao fotoana izao ireo fanafody izay efa ampelatanana hoy ny tompony andraikitra amin'izany. Na ny fanafody ho an'ny koronavirus izany na ho an'ny dengue efa misy ihany koa ny lamy manapetraka amin'ny fitsinjarana azy ireo. Ny fanafody moa zany dia raha tsika mahafantatra fa miady anankiroa no atrehantsika eto Mahajanga dia ny ady amin'ny COVID-19 sy ny dengue. Dia arakarak'izay ny fanomezana hoen'ireo mpiara-miombonantoka aty amin'ny CSO Boeny a dia paritaka any amin'ny tobim-pahasalamana izay mila azy. Ohatra zao ny resaka miady amin'ny dengue dia alefantsika any amin'ny CSB ny fanafody dia ohatr'izay koa any amin'ny hôpitaly any amin'ny CSU asiny. Fa ho an'le resaka COVID-19 ndray dia ny akamaroany zany dia alefa any amin'ny CSU mafika atsimo daholy satria any nefa natokana andray an-tanana raha misy ny kahana coronavirus eto Mahajanga. Atreto aloha zany dia mahampy ireo a raha misy ka mitranga prepositionnement ahampy tsara aloha atreto a fa arakaraka ny ka mitranga fa raha mibetsaka le ka dia tsy maintsy ho avy koa ngamba nyfanampiana fa atreto aloha mbola ampy ny hiatrehantsika raha tonga ny kany coronavirus eto Mahajanga. Na eo azy izany hoy ny tompony andraikitra dia mbola manao antsoava amin'ny malala tanana hatrany ny CSO Boeny amin'ny fanolorana izay fanafody izay. Ivadika lafim-baovao afa tanteraka mihitsy sika amin'ireto vaovao manaraka ireto mialohan'izay aloha dia ho arahantsika ireo tsara fantatra sy ny filazana izay efa voahomana ao ambadika ao. Ilazana isika rehetra tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo fa niava malalanay Alphonse Betra Abdou antsoina amin'ny anarana hoe Aboeny chauffeur-n'ny taxi ville teto Mahajanga dia nodimandry omaly 5 mai 20 sy roa arivo tamin'ny 6 arivo teo amin'ny 5:50 taonany. Ny manao filazana dia nivady navelany voangin' Irina Marie Chantal na Chateau sy ireo zanany Cynthia Yasmine Lamia. Ny rahalahiny sy anabaviny Baba Ali Bako Papa Nriki
Mamany Anou, Mamany Fauzia, Jafar, Céline, Marie ary ny fianakaviana manontolo. Ny razana dia andrasana ao an-tranony mamany ao Ambalavolo. Ity no solon'ny fampandrenesana, koa ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjoa. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo. Fa niava malalanay, Rasoly Nirina Désiré, niasa tao amin'ny disma, dia nodimandry teo amin'ny fahatelo amby enimpolo taonany. Ny manao ny filazana dia nivady navelany, Rakotondratsimba Lalatiana, ny zanany efatra mianadà, Tsitoaina Nirina STK ao amin'ny Ziona Vaovao, Fanja, Ery, Semira, Carole, Tiny, Raïm, Marchina, STK ao Tsararano Carmel, ny zafikeliny Angela, ny rahalahiny Aimé sy ny vady aman-janany, Raymond sy ny vady aman-janany, Jonah sy ny vady aman-janany, ny anabaviny Sera, Clé, Bodo any Moramanga. Inofo mangatsikany dia hoentina any amin'ny fasandrazany any Manjakandriny androany hariva amin'ny telory. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Filazana manjoa, izao ny fananganana amin'ny maty ny fiainana izay minoa na maty aza mbola ho vela indray. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ilazana ny havana mantsakaiza rehetra fa ny ava malalanay. Ravelo Manantsoa Georges Claude dia natsondray ody any aminy ny alatsinainy 25 ny volana mey teo tamin'ny efatra ora maraina rehefa ny vahiny 23 taona teto an-tany. Ny razana dia retantory ao amin'ny tranony anabaviny Ralalasoa Brigitte na Imamabe ao an-tany Malandy Avaratra sektora 1 eo akaikin'ny Ecole Lamitié ary hoentina any amin'ny fasandrazany any ampanitokana manampaneva mandry tsara ny alarobia tolakandro amin'ny iray ora atoandro. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rasoa Arlala Rosette miasa ao amin'ny Université ny Mahajanga, ny zanany Ravelo Manantsoa Rizaniaina sy ny vady aman-janany, Ravelo Manantsoa Andriatsilavina Christian sy ny vady aman-janany, Lalarsoa Voanirina Marie Claire Michel sy ny vady aman-janany, Rasoa Fara Andolalaina sy ny vady aman-janany, ny iray tapo aminy Raoly Arsoa Jeanne Euphrasie katekista délégué FJKM sy ny vady aman-janany, Ralalarsoa Brigitte sy ny vady aman-janany ary ny zafiny. Ary rehefa levona ny hoditra izao simba izao sady afaka ny nofoko ao dia hita an'Andriamanitra. Fa misy ihany koa ny filazana izay voaray eto ampelatanana amin'izao anio izao filazana olona very. Ilazana isika rehetra izay mety nahita ny ity ramatoa antsoina hoe Rasoa Manahirana Colette izay antsoina hoe Colette 23 taona izy io a, mainty fihodirana, zarazara hoditra, tsy dia salama saina tsara, olona avy any Manaratsandra izy fa maka rivotra eto amin'ny zanany eto Mahajanga fotsiny ihany. Nandeha hividy paraky eo amin'ny épicerie nanakaiky ny trano ny ipetrahana izy tamin'ny androny omaly tokony tamin'ny 100 ora teo ary mbola tsy niverina hatramin'izao ary tsy hita ny zanany ihany koa. Mampilaza araka izany ny zanak'i Ramatoa mba hanantona ny polisy eny Tsararano avy hatrany ho an'ireo rehetra izay mahita ny i Ramatoa antsoina hoe Colette ity. Misaotra tompoko. Hotohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray dia notanterahina nanomboka omaly ny contrôle continu eo amin'ny fanadinam-panjakana BEP ho an'ny sampana teknika moa izany. Anisa araka izany ny fanadiadiana izay natao teny an-toerana mahakasika an'ity fanadinana andrana izay natao teny amin'ny lisea teknika eto Mahajanga izay. Fanadiadiana iarahantsika amin'ny Aldo Rakozoralala. Ao anatin'ny fanaovana kontrôly kontinu tanteraka ny mpianatra rehetra eny amin'ny lise teknika eto Mahajanga nanomboka ny alatsinainy 25/2020. Tafiditra ao anatin'izany ny fanadinana BEP sy ny CAP ary aharitra roa herinandro ny fanadinana raha ny nambarany tomponandraikitra. Ny kontrôly kontinu no fanizotra nanomboka tamin'ny omaly eto amin'ny lise teknika Mahajanga.
ny atao amin'izay moa zany ny BP sy ny CAP ary ny CAP zany ka mandritry ny roa herinandro zany a ny anatanterana an'izy io satria mahatonga an'izay a be dia be ny spécialité eto amin'ny izay teknika dia misy moa salle dia misy koa any amin'ny atelier dia izay ma contrôle continu anazy ny pratika avy an-trano no betsaka ka io note io moa zany a dia ilaina any amin'ny examen national baka zany a sy ny BP a ilaina ny contrôle continu daholo ny fanomanana ny examen tena izy ny examen tena izy moa zany a raha ty amin'ny lycée technique dia ny BP sy ny CAP ary ny CFA ny daty moa navoaka ministera efa any fa be dia be ny mahafantatra anazy ihany a na ny mpianatra na ny zareo mpampianatra mpikatoka anazy na ny administration aty amin'ny teknika ny baka moa zany a ny anjaran'ny université a no mikarakara an'io a dia ndreo ny tena mahay a ny mombamomba anazy tafiditra ao anatin'ny fiomanana ny fanadinana tena izy ity contrôle continu ataony mpianatra ity raha ny voalaza ny tomponandraikitra trano ilaina amin'ny noty ny BEP sy ny CAP ny noty rehetra voaray ao anatin'ny contrôle continu ho any amin'ny kommuna ambanivohitry Belibaka iny kosa itsika mihetsiva vao manaraka ity satria dia nanatanteraka fitenenay fotiny teny amin'ny kommuna ambanivohitry Belibaka ny lehiben'ny distrika ny Mahajanga faharoa Omaly ny anaramaso ny fampanaran-dalàna ireo mpiasa ao anivon' ity kommuna ity moa no tena antondin'izy ireo tamin'izany fanadiadiana fanampiny ary mpiasa misa 650 amin'ireo 430 miasa ao amin'ny kommuna ambanivohitry Belibaka ihany amin'izao fotoana izao no ara-dalàna raha nambara ny ben'ny tanàna ny raika ambin'ny folo kosa ilay antsoina hoe mpiasa fantôme ary ny fito no ECD nanatanteraka fivoriana ho fampafantarana izay araka izany ny ben'ny tanàna niaraka tamin'ny lehiben'ny distrika ny fampanaran-dalàna ny lalàna sy ny mpiasa tokony Belibaka zany ao anatin'ny miregle an'le antota taratasy izahay amin'izao fotoana izao misy eo amin'ny 16 eo ny ara-dalàna de misy eo amin'ny 11 eo ny fantôme de misy eo amin'ny 7 eo zany ny ECD ankehitriny moa zany bentanana avao ny atia de mila manaraka lalàna mandeha normaly de tonga eto zany lehiben'ny distrika miaraka amin'ny talen'ny fôpy a manazava ny mpitsipitson-dalàna afahana manatanteraka fampanan-dalàna ireo mpiasa jiaby ireo satria tsy mety ny mpiasa tsy ara-dalàna raha ohatra ka hamohambola atao kômeny satria volamboaka io mila voaka normaly amin'izay tokony amoana azy tonga nanatrika io fivoriana io ihany koa ny taleparitry ny fampananana asa sy ny lalàna sosialy nampafantatra ny mahazava-dehibe io fanaran-dalàna io izao no atao moa zany satria aty amin'ny kommuna Belibaka atsika Majongady io zany dia ny antsony tenanay zany andriamatoa lehiben'ny distrika Majongady io anazava zany a eto anivon'ity kommuna tia mahakasika ny lalàna amin'ny fiainan'ny asa satria tokony fantatsika fa ny eto Madagasikara zany dia misy ny lalàna amin'ny fiainan'ny asa zany a zany hoe ny lalàna 3 sy 2 arivo ohatra 4 amby 20 tamin'ny 28 jolay 4 sy 2 arivo ilay ataontsika hoe code du travail zany a ka ny kommuna moa zany ataontsika hoe vondrom-bahoaka paritra collectivité CTD dia fehezina io a lalàna amin'ny fiainan'ny asa io ka zay no antony atongavana eto zany anazava amin'ireo mpiasan'ny kommuna sy inga ben'ny tanàna ireo zany miaraka amin'ireo mpanolotsaina miaraka aminy hoe izao no fehezan-dalàna hitantanana ny mpiasa zany araka ny lalàna manan-kery sy lalàna velona misy eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara santatra ambavarano ho an'ny distrika ny Mahajanga faharoa kosa izano atao tao amin'ny kommuna ambanivohitry Belibaka izao fa anatanterahana fanaraha-maso tahaka izao avokoa ireo kommuna miisa sivy ny fampandehanana ny atao hoe fanaraha-maso ny fitantanan-draharaham-panjakana ny anivon'ny kommuna ato anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa satria anisan'ny drafitrasa anao anatin'ny plan de travail an'ny distrika Mahajanga faharoa zany a ny anao tantsoroka anaramaso
ary anampy izay le hoe apoy conseil andreo commune ao anatin'izao hoe ben tanàna vaovao tompona andraikitra vaovao eny anivon'ny commune zao dia anatin'ny drafitrasanay izany a ny anaramaso an'izay fitantanana raha fanjakana kapobe eny anivon'ny commune izay zay zavatra zay zany tsy vita eny ambony latabatra fa tsy maintsy misy ny fidinana ifotony a akoatran'ireo tapitra alefan'zareo ataratasy zany a dia midina ifotony ohatra zao mihitsy zany zay mamory amin'ireo mpiasa tompona andraikitra rehetra teny avon'ny commune ka fanomboana iny zany ny atao amin'ny commune amin'ny Belobaka singa iray lehibe ao anatin'izay ny fitantanana mpiasa satria io zany dia anisan'ny lesiko a eny anivon'ny vondrom-boaka paritra anivon'ny commune zany ny fitantanana mpiasa maro ny mpiasa no tsy misitraka ny zony maro ny mpiasa no tsy maro toerana eny anivon'ireny commune ireny eo koa ny lesiko eo amin'ny recrutement ana mpiasa misy tsy manara-dalàna betsaka zany ny zavatra tsy ara-dalàna momba ny fitantanana mpiasa eny anivon'ny commune io dia zay zany anisan'ny zavatra voalohany anomboana azy eto amin'ny commune amin'ny Belobaka hoe aiza ho aiza avokoa ny situation andreo mpiasa satria dia mifandray amin'ny kitapom-bolan'ny commune sy ny budget an'ny commune zany fitantanana mpiasa izy zany a dia ho jerena eo ihany koa mahakasika amin'ny fampidiram-bola amin'ny ankapobeany a dia ara-maso ireny satria tsy azo ekena ihany koa ireny hoe mety fanodikodinana vola tokony hoditra amin'ny commune na tsy fampidirana ny hetra araka ny tokony ho izy misy zany lesoka maro koa hita mahakasika an'izany dia ho jerena avokoa ny alatsinainy fahadimy amby roapolo ny volana me taona roapolo sy roa arivo teo kosa no nanaovana izao fidinana ifotiny izao ho toizantsika amin'ny alalan'ny vaovao avy any anivon'ny fiobebatra ny tontolo iainana eo ihany koa ny vaovao avy anivon'ny fiangonana vaoan'ny oloko ny fotoanany fampalalam-baovao sy mialohan'izay anefa dia andeha hovakina amintsika vetivety tsy hoarahantsika ihany koa ireto filazana izay fanarahantsika teo filazana olona very ilazana isika izay mety nahita ny tsiramatoa antsoina hoe rasoa manahirana colette izay antsoina hoe colette telo ambinimpolo taona mainty fihodirana ka zarazara hoditra tsy de salama saina tsara olona avy any manaratsandry izy io fa makarivotra amin'ny zanany eto Mahajanga fotsiny nandeha hividy paraky eo amin'ny epicerie eo akaiky ihany moa no nialany tao an-trano tamin'ny omaly alatsinainy fahadimy amby roapolo ny volana me taona roapolo sy roa arivo tokony tamin'ny iraika ambin'ny folo ora atoandro teo hatramin'izao anefa dia nanjavina tsy hita soany tsiramatoa ity koa dia manao izao filazana izao ny zanany izay mipetraka eto Mahajanga mba hanantona ny polisy tsaranana avy hatrany ho antsika izay mety mahita ny tsiramatoa antsoina hoe colette ity misy ihany koa ny filazana avy any anivon'ny école du monde madagascar objet annonce recrutement en vue d'améliorer tous les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020. L'ONG École du Monde Madagascar Mahajanga Richesse dès maintenant pour son école située à Bessel, près de Majunga, des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été, profil requis niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout, prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives et sportives, capable de rédiger des formations thématiques sur les différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école dynamique, à l'aise en contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrasmga@gmail.com ou déposer à l'École du Monde de Madagascar en face école 7 Jean d'Arc Mangarif de Mahajanga 401 au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Misy ihany koa ny filazana manjo izay efa voamana ombantsika ho arahantsika indray ary ilazana isika rehetra tapaka sinamana ary ny fianakaviana manontolo fa niava malalanay Alphonse Betra Abdou antsoina amin'ny anarana hoe aboeny chauffeur ny taxi villa teto Mahajanga dia nodimandry
omaly 5/2020 tamin'ny 6/5 teo amin'ny 5/15 taonany. Ny manao filazana dia nivady navelany voangin'ny Irina Marie Chantal na Chateau sy ireo zanany Cynthia, Yasmine, Lamia. Ny rahalahiny sy anabaviny Baba Ali, Bako, Papany Riki, Mamany Anou, Mamany Fauzia, Jafar, Céline, Marie ary ny fianakaviana manontolo. Ny razana dia andrasana ao an-tranony mamany ao Ambalavolo. Ity no solon'ny fampandrenesana, koa ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjoa. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo. Fa niava malalanay, Rasolin'i Irina Désiré niasa tao amin'ny disma dia nodimandry teo amin'ny 5/60 taonany. Ny manao ny filazana dia nivady navelany Rakotondra Tsimba Lalatiana. Ny zanany 4 mianadà, Tsitoainan' Irina STK ao amin'ny zona vaovao, Fanja, Ery, Semira, Carole, Tiny, Raim, Marchina, STK ao Tsararano Carmela. Ny zafikeliny Angela. Ny rahalahiny Aimé sy ny vady aman-janany, Raymond sy ny vady aman-janany, Jonah sy ny vady aman-janany. Ny anabaviny Sera, Clé, Bodo any Moramanga. Ny nofo mangatsikany dia hoentina any amin'ny fasandrazany any Manjakandriny androany hariva amin'ny telory. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Filazana manjoa, izao ny fananganana amin'ny maty ny fiainana izay minoa na maty aza mbola ho vela indray. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ilazana ny havana mantsakaiza rehetra fa ny ava malalanay. Ravelo Manantsoa Georges Claude dia natsondray ody any aminy ny alatsinainy 5/20 ny volana mey teo tamin'ny 4 maraina rehefa ny vahiny 5/20 taona teto an-tany. Ny razana dia retantory ao amin'ny tranony anabaviny Rahalalasoa Brigitte na Imamabe ao an-tany Malandy Avaratra sektora 1 eo akaikin'ny Ecole Lamitié ary hoentina any amin'ny fasandrazany any ampanitokana manampaneva mandry tsara ny alarobia Tolakandro amin'ny iray ora atoandro. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rasoa Arlala Rosette miasa ao amin'ny Université ny Mahajanga. Ny zanany Ravelo Manantsoa Rizaniaina sy ny vady aman-janany, Ravelo Manantsoa Andriatsilavina Christian sy ny vady aman-janany, Lalarsoa Voanirina Marie Claire Michel sy ny vady aman-janany, Rasoa Fara Andolalaina sy ny vady aman-janany. Ny iray tapo aminy Raoul Arsoa Jeanne Euphrasie katekista délégué FJKM sy ny vady aman-janany, Rahalalarsoa Brigitte sy ny vady aman-janany ary ny zafiny. Ary rehefa levina ny hoditra izao simba izao sady afaka ny nofoko ao dia hita an'Andriamanitra. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives. Capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à
edmrhmja@gmail.com ou déposer à École du Monde Madagascar en face École 7 Jeanne d'Arc, Mangarivta Majonga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Tchanga Piaramuna, Irech, Nuetsika, Louisana, Niframpalambovo, Tetchafkuire, Ulamanzitani, Brigade Porgino, Malchra, Naita Biblav, Angeza, Dingeza, Zenirengente, Nenturan, Nisarakizan, Nifzina, Nifutan, Zenatonia, Vonivu, Nifu, Bepacheni, Tutulianan, Nizirakakianitsi, Biblavaiti, Arnitunja Izan, Hitenivuni, a Brownis Ruh, Fanadiatina, Fanapnash. Tube Irei, Mirefru Metacha Siropul. No itan yula ni renren, nanakaika ni brigade porwin, ni alatsana intu. Iti biblaveti la yansunam ni anarana scientifique manawe. Akrotifis Madagascar insis, enem ni tuerana unauna no tena itanazi, armina ne rumuka si lalch, ravona yen ni zavanis ni aveonivu ni fube patchen tutuliena ne itpuen, tianid nanaka iti biblaveti afechan. Viva semis, amni tutulu nienan. Any nat nature. Voilà zan lalana, ordonnance 6128. Arionatan zilalana zekwan fanin zianazi. Aramis mamuni, biberu vanatakton zetsmana parua, et Madagascara, iran zototul zomit. Dia, et pas voilà zan cité 5 ans, hein. Miss lalana fanin zienia, atomni, piasan tired, ni opizi zania, no manin zianzai, zezan zoa, amutazia. Am nature anakiray a habitat naturel tahaka ny ainany tany amin'ny voalohany fa eto an'izay dia manana ohatrany koa manamafy ny teny sefo fidisofa hoe harovana biby io ary manana asa anjara asa lehibe io a ohatra antsika zao marovay zay anisan'ny sokotra faharoa manerana Madagasikara biby tena mihinana ny voalavo zay manapotika ny varitsika ity karazana doty. Ary izy io tena zain'ny olona fa misy farany ny zavatra rehetra ho amin'ny fomaizana ny olona atatrarina reny. Anisan'ny biby arovana ity bibilava ity ho kosa ireo tompony andraikitra ka rariny raha nandraisana fepetra tahaka izao. Ity izany a biby arovana eto Madagasikara do ny fiantsoana azy amin'ny teny malagasy a dia nahitana azy tary akaikin'ny brigade port tary satria ny zareo amin'ny brigade port zany ny antsoina hoe misy biby sahala amin'izao aty fa tongava anareo makazy amin'ny biby arovana azy zany a dia tonga zay nakazy fa izy ty ma araka ny arantsika mafantatra fa anisan'ny miaro amin'ny tontolo iainana amin'le roy mpiainany sy amin'ny roy tsakafony zany tsy ti de mpihinana voalavo any anaty ala na any an-tanimbary koa azy. Efa naterina eny amin'ny parika reny ala kosa io do io amin'izao fotoana izao izay toerany ahafahany miaina mpilaminana. Vaovao avy ao anivo ny fiangonana vao ny oloko kosa indray dia misy ny fanampifanazavana sy ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika ny hetsika izay ataony ity fiangonana vao ny oloko ity eto atapitanana ny Mahajanga. Andahoara hoarahantsika ny fanazavan'ireo tompony andraikitra vao anivo ny fiangonana vao ny oloko izay. Ampifaliana indray tompoko no entina miantrano hatranonao amin'ny alalan'nytya fandarana mahafinaritra ity izay ho fanentanana makasika indrindra ilay fotoana ngeza be a zay ho atrehantsika zany a raha mpitso alarobi amin'ny 2023 no ianarantsika makasika any amin'ny atao hoe fandarana sy ny fitahian'Andriamanitra sekolo ny fitahina sy ny fanasitranana. Fotoana iray ihany koa anentanako antsika rehetra ary anasana antsika rehetra any amin'ny toerana maro isan-karazany any a ho avy a raha manana ireny karazana aretina tsy sitrapanafody na ihany koa hoe aretina miverimberina isam-bolana isam-bolana dia io karazana aretina io no mitsiky ny volanao a na ihany koa hoe io no mahatonga anao tsy hatsangan-javatra izany dia isy apahampotoana angeza be mihitsy a zay hoentintsika motehana sy andravana zany hoe délivrance izany na fanafana napotehantsika andravantsika andreo a karazana herina fanaratsy zany zay miazona ny olona tsy ho tafavoaka ny toetra raha moa dia raha mahita fa miasarotra ary mihamafimafy nefa ny ao anatin'izay indrindra no anehoan'Andriamanitra ny maizy an'Andriamanitra. Tsarontsika tsara angamba fa tamin'ny andron'ny Elia mpaminany a dia tao anatin'ny fotoatsarotra no nanehoan'Andriamanitra mpamonjy azy a ary tao anatin'ny azo lazaina hoe fanambogoavana natrehan'ny Elia
no nafataran'ny Elia sy nafataran'ny olona rehetra rehetra izany atao hoe Andriamanitra mihetsika amin'ny kery izany. Fotoana mihitsy izao vanim-potoana ny fanamasina na ihany koa hoe izao vanim-potoana ny Pentecosta izao dia fotoana natao indrindra andraisana fanamahery avy amin'Andriamanitra, izany hoe andraisana fanamasina ampahery ampatanjaka atonga ny olona anankiray izany avita hiatrika ny zava-misy na ny zava-miseho manoloana ny fiainany. Io zava-misy na zava-mitranga mafy io dia tsy vitan'ny saina intsony miatrika an'io ary tsy vitan'ny hery amin'ny maha-olombelona satria ny fahavalo dia efa voasoratra anatin'ny Baiboly fa fanaratsena amin'ny rivotra mandehandeha ary mierona mitady izay ho arapany. Mitovitovy amin'izao aretin'izao izany hoe teny fanoheny amin'ny rivotra tsy hitanao fampikasoana amin'ny alalan'ny rivotra sy ny ohatra n'izany dia mifindra, izany hoe atakina fahavalo izany, atakina fanaratsy dia inona ny fiomanana hoentina miatrika an'izany ny amin'ny eto amin'ny fanjakana moa izany na eny amin'ny sarambabiam-bahoaka dia manana mipaikady izy izay hoentina hiarovana ohatrany hoe kasibosy, ny fanasana tanana amin'ny savony sy ny elanelana ray metatra. Izay izany notriny hoe afahana izany miaro tena ao anatin'izay. Ao amin'ny tontolo ara-panahy koa nefany dia misy karazana fiarovana angeza be omen'Andriamanitra, izany hoe omen'Andriamanitra asain'Andriamanitra tafiana ny fiadiana rehetra mba hahafahana miaro ny zanatsipika alefan'le ratsy. Ary ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny zanatsipika voaforona melezana anao dia tsisy ambininy, inona no mahatonga azy soa ambinina, eo ny tena hoe anarantsika sady iresakatsika fandrarana hoy iresaka fitarana ary iresaka makasika amin'ny fahasalamana ary isy delivransa matanjaka ho ataontsika ka tsy raha tsy ho diso anjara ianao tsy ho diso ny vanim-potoana. Satria tadidio tsara fa ny olona anankiray maraka vanim-potoana dia tsy taraiky mihitsy izy amin'ny fiainany ary afaka mivelatra. Andeha andray ohatra anankiray fa anao mahazo azy, ohatra hoe misy karazan'olona zy ohatra ny amidiny teo izy 30 taona mivarotra zy na mafana andro raha mangatsika andro dia zy foana fa tsy maraka amin'ny vanim-potoana, hoe amin'ny vanim-potoana mafana mety ny zy, amin'ny vanim-potoana mangatsika sao dia ny dite indray mety, ohatra izany izay resahako izay. Izany hoe ny olona anankiray izany rehefa tsy maraka vanim-potoana dia tsy mety ho tafiditra ho any amin'ny anjara voatendra, izany hoe tsy mahazo an'le tsara indrindra izay tokony ho sitrahana. Dia izay indrindra no ampidirina anao amin'ny vanim-potoana amin'ny fanahymasina ohatra izao hisitrahanao ny tsara indrindra avy any amin'Andriamanitra, ahafahanao mahery, ahafahanao matanjaka ao anatin'izay rehetra izay. Ka dia manentana izany Rampitso Alarobi raha mity fotoana Atalata hitanao ny fandarana ity izany na ny fanentanany eto amin'ny plateau dia Rampitso Alarobi amin'roamby folora atoandro izay fotoana izay. Ny asabotsy ho avyzao kosa izay hidirantsika iomanantsika tanteraka araka nefa nampanantenaina dia isy fotoana ngeza be ary tena miavaka ny asabotsy ho avyzao izay afantsika rehetra miomana izany dia nizao amin'ny 30 ny volana mey ity eny amin'ny trano fivavahana vahaony oloko exaofmata pasika manjangabe ao ambadiky ny orinasa komama. Isy vavaka matanjaka ao fotoana anisan'ny tena ngeza izy io fanandro ny pentekosta ohatra izao mentsika aloha hevitra hoe fotoana ny fanamasina sy ny fanandro ny pentekosta. Amin'ny fotoana io tsy diso vanim-potoana ianao dia hifanena mitsara indrindra avy amin'Andriamanitra, na marary ianao na manana olana na misy zavatra mandehandeha any amin'ny jibinao na misy karazana zavatsarotra tsy hitanao izay anovana azy eo amin'ny fiainanao dia manentana anao ho tonga amin'ny fotoana sabotsy io. Raha tena tsy afaka ianao amin'ity alarobity dia tonga avy amin'ny sabotsy io izay efa narahantsika fifadikanina moa ny omanana tanteraka teo anandrehan'Andriamanitra, teo anatrehan'Andriamanitra mba haninona andraisanao zava-tsoa, andraisanao zava-tsarobidy. Ka dia fanentana ny ataoko eto ny pastoran'i Jason niaraka taminao raisinao amin'ny laran'ny telefona 034 21 753 50 na ny 033 76 388 88 034 21 753 50 na 033 76 388 88 hitahanao Andriamanitra manana anjara ny toerana tsy miova Rampitso amin'roamby folo atoandro eny amin'ny trano fivavahana vahaony oloko exaofmata pasika manjangabe ao ambadiky ny orinasa komama na ihany koa hoe ampitan'ny pepe baridaya Analakely ambadika ny mikrofinansa zany eny apasika. Ny asabotsy amin'ny valora maraina antsika no miditra, ny sabotsy 30 ny volana mey zany ho avy izao io dia amin'ny valora maraina no miditra ny toerana tsy miova araka ny efa voalaza teo hitahanao Andriamanitra ny soanao mametraka ny veloma andram-piona ny tenako pastor Rijaso ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy veloma tompoko.
Izay no mahakasika an'izay vaovao avy any anivon'ny fiangonana vaon'oloko eto an-tampitanana ny Mahajanga izay fa mialohan'ny amaranantsika ny fotoana ny fampanalam-baovao dia ho verenina vakiana amintsika ireto filazana ireto a filazana olona very ilazana isika eto an-tampitanana ny Mahajanga izay mety nahita ny ity ramatoa iray izay antsoina hoe Rasoa Manahirana Colette izay antsoina hoe Colette telo amby roapolo taona izy io mainty fihodirana zarazara hoditra tsy dia salama saina tsara olona avy any Manaratsandra izy fa nankarivotra eto amin'ny zanany eto Mahajanga nandeha nividy paraky eo amin'ny episeria eo akaikin'ny trano no nialany tao an-trano omaly alatsinainy fahadimy amby roapolo ny volana may taona roapolo sy arivo tokony tamin'ny raika ambin'ny folo ora tandro teo no izao nanjavona izao ary mbola tsy niverina ao an-trano hatramin'izao ora hitenenana izao koa hiangaviana isika eto an-tampitanana ny Mahajanga izay mety mahita azy mba hanantona eny amin'ny polisy tsara ranao avy hatrany fa mitady azy maiky ny zanany misaotra tompoko. Misy ihany koa ny filazana izay efa vahomana ao ambadika ao. Ilazana isika rehetra tapaka sinamana ary ny fianakaviana manontolo fa niava malalanay Alphonse Betra Abdou antsoina amin'ny anarana hoe Aboeny chaufferan'ny taxi ville teto Mahajanga dia nodimandry omaly 5 mai 20 sy arivo tamin'ny 6 arivo teo amin'ny 5:50 taonany. Ny manao filazana dia nivadina velany voangin' Irina Marie Chantal na Chateau sy ireo zanany Cynthia Yasmine Lamia ny rahalahiny sy anabaviny Baba Ali Bako Papany Riki Mamany Anou Mamany Fauzia Jafar Céline Marie ary ny fianakaviana manontolo. Ny razana dia andrasana ao an-tranony mamany ao Ambalavola. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny indrindra ho anareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Filazana manjoa. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo fa niava malalanay Rasoly Nirina Désiré niasa tao amin'ny disma dia nodimandry teo amin'ny 5:50 taonany. Ny manao ny filazana dia nivadina velany Rakotondra Tsimba Lalatiana ny zanany efatra mianada tsy toaina Nirina STK ao amin'ny ziona vaovao Fanja Ery Semira Carole Tiny Raim Marchina STK ao Tsararano Carmel ny zafikeliny Angela ny rahalahiny Eme sy ny vady aman-janany Raymond sy ny vady aman-janany Jonas sy ny vady aman-janany ny anabaviny Sera Cle Bodo any Moramanga. Ny nofo mangatsikany dia hoentina any amin'ny fasandrazany any Manjakandriny androany ariva amin'ny telory. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Filazana manjoa izao ny fananganana amin'ny maty ny fiainana izay minoa na maty aza mbola ho velona indray amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ilazana ny havana mantsaka iza rehetra fa ny ava malalanay Ravelo Manantsoa Georges Claude dia natsondray ody any aminy ny alatsinainy 5:20 ny volana mety teo tamin'ny 4 maraina rehefa ny vahiny 5:50 taona teto an-tany. Ny razana dia retantory ao amin'ny tranony anabaviny Rahalalasoa Brigitte na Imamabe ao an-tany Malandy Avaratra sektera 1 eo akaikin'ny ecole Lamitie ary hoentina any amin'ny fasandrazany any ampanitokana manampaneva mandry tsara ny alarobia tolakandro amin'ny iray ora atoandro. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rasoa Arlala Rosette miasa ao amin'ny Université ny Mahajanga ny zanany Ravelo Manantsoa Rizaniaina sy ny vady aman-janany Ravelo Manantsoa Andriatsilavina Christian sy ny vady aman-janany Lalarsoa Voanirina Marie Claire Michel sy ny vady aman-janany Rasoa Fara Andolalaina sy ny vady aman-janany ny iray tapo aminy Raoul Arsou Jeanne Euphrasie katekista délégué FJKM sy ny vady aman-janany Rahalalarsoa Brigitte sy ny vady aman-janany ary ny zafiny ary rehefa levona ny hoditra izao simba izao sady afaka ny nofoko ao dia hita an'Andriamanitra.
annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives. Capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation. Capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école. Dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmga@gmail.com ou déposez à École du Monde Madagascar en face École 7 Jeanne d'Arc, Mangarive Tamajonga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Dia izay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy no vaovao azo natolotra tamin'ny tsihany mihitsy ny sampana ho an'ny fampalalam-baovao dia manome fotoanantsika ho amin'ny arivo amin'ny fitora ao anatin'ny vaovao amin'ny teny paritra ny tena kokoza dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any an-tokantrano any. Veloma tompoko. Efa mba ny hevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frera, toerana aiza mataonao sarty? Eo amin'ny fibasomy eo io. Tao nividianako fitaovana, nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io ao. Milamina zazo, satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana nilaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasomy Majunga Bay, profitez de son service de qualité. Un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Thank you.